Sehatry ny zavakanto, tafiditra ao anatin'ny andiany faha-21 ilay hetsika Madagascar amin'izao fotoana izao. Tsy afa-misaraka ny sehatry ny fampianarana sy ny tontolon'ny zavakanto ka dia nisy ny hetsika nifanindran-dalana tamin'izay ao anatin'ity hetsika Madagascar ity. Ambohipihaonan'ireo mpankafy jazz ny Oniversite an'Antananarivo tolakandro io, nandritra ilay seho Jazz à l'Université. Nosafidiana tokoa ny anjerimanontolo nandritra ity andiany faha-26 ilay hetsika fanao isan-taona Mada Jazz Car ity. Nandritra ny tolakandro manontolo dia nifanesy sy nampiseho ny talentany ireo tarika manana ny maha izy azy eo amin'ny sehatry ny jazz. Isan'ny niaka-tsehatra araka izany ny chorale Amponambohitsaina, Be Jazz, Miray Group, Jimmy Bezaoto ary Gamal. Tsikaritra nandritra ity fampisehoana ity fa dia miha tanora tokoa ireo mpanakanto miangaly ny mozika jazz. Notohanan'ireo mpankafy izay vory marobe rahateo izy ireo, mazava ho azy fa mpianatra avokoa ny ankamaroan'izy ireo. Voaporofo nandritra ity hetsika Jazz à l'Université ity fa mahazo faka ao am-pon'ny tanora ankehitriny ny mozika jazz. Nivoitra nandritra ny fotoana fa dia tsy afaka misaraka tokoa ny kolontsaina amin'ny alalan'ny mozika izany sy ny fanabeazana. Tafiditra indrindra ao anatin'ny hetsika ara-pedagojika izay sahanin'ny Oniversite an'Antananarivo rahateo koa izao hetsika Jazz à l'Université izao.